Ry havana malala, ravoravo ny tarehy, manehanarika izao fotoana izao, maloha anao mihaino ny tenin'Andriamanitra, maloha handray ny hafatra tsara, ny amin'ity anio ity, ny hamofon'aina omen'ny Tompo antsika, mba hananantsika ny fiainana amin'ny fanompoan'Andriamanitra, aizantsika hanana fahatsiarovan-tena koa eo fanompoana Azy. Ho aminareo ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alarobia dimy martsa 2025 hibanjinantsika ny lohateny manao hoe Miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza eny amin'ny voninahitra an'Andriamanitra isika. Jehovah no Mpanjaka, aoka hangovitra ny firenena. Mipetraka amin'ny kerobima izy, aoka hihorohoro ny tany. Lehibe any Ziona Jehovah, ary avo ambony fehina rehetra izy. Aoka hidera anareo lehibe sy mahatahotra ireo fa masina Jehovah. Ny herin'ny mpanjaka dia tia rariny, ampitoerinao ny fahitsiana. Fitsarana sy fahamarinana ataonao eo amin'i Jakoba. Manandrata an'i Jehovah Andriamanitsika ianareo, ka miankofa eo amin'ny fitoeran-tongony, fa masina izy. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra manova olona Ianao, ka mitondra fahavelomana sy manafaka anay, satria mahay sy mahalala ny zavatra rehetra. Ny mahasoa anay indrindra koa. Midera sy mankalaza ame voninahitra ny Anaranao Masina izay noho izany. Ary dia manoloana ny voninahitrao dia mahatsiaro ny tenanay izay fa tsy tanteraka, Tompo ô. Masina Ianao. Koa manatona am-panetren-tena izahay. Mamindrà fo aminay ry mamelà ny herikay. No ny avotra nentin'i Jesoa Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ho anay. Tompo ô, hamaky sy haino mofon'aina izahay, dia tariho amin'ny Fananao Masina, mba hamantaranay ny sitraponao. Aoka hitombo ny finoanay Anao ilay Andriamanitra Masina, amin'Aralay Jesoa Kristy, Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia hitanao ao amin'ny filazantsara nosoratan'i Matio. Matio toko fahatelo, ny andininy fahafito ka hatramin'ny faharoa ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa nony nahita ny Fariseo sy ny Sadoseo maro nanatona ny batisany izy, dia hoy izy taminy, Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Koa mamoaza voa miendrika amin'ny fibebahana ianareo. Ary aza manao anakam-po hoe, Manana Abrahama ho rainay izahay, fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama avy amin'ireto vato ireto. Ary, indro, efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy anaty afo. Izao dia manao batisa anareo amin'ny rano ho amin'ny fibebahana, fa ilay avy ao aoriako no mahery noho izaho, ka tsy mendrika hitondra ny kapany aza aho. Izy no batisa anareo amin'ny Fanahy Masina sy ny afo. Eny an-tanany ny fikororohany, ary izy hanadio tsara ny eo am-pamoloany, ka hanangona ny variny ho any an-tsopitra. Fa ny akofa sy ny mololo hodorany amin'ny afo tsy mety maty. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay tia anao, ilay nanolotra ny teniny ho fanavotana anao. Nofonaina ho antsika anio novakiana tamintsika teo, Matio toko fahatelo andininy fahafito ka hatramin'ny 12, dia tantara milaza ny amin'izay nataon'i Jaona Mpanao Batisa. Milaza ny toetran'ny olona efa mibebaka. Ahoana izany? Mitoky amin'ny finoana. Mitoky amin'ny finoana. Hoy ny andininy fahasivy, Ary aza manao nakapo hoe, Mana Abrahama ho rainay izahay. Ny Jiosy ry havana tamin'ny andron'i Jaona Mpanao Batisa dia nihevitra fa ampy hahavonjy azy ireo ny nandovany ny teny fampanantenana avy amin'Andriamanitra avy tamin'i Abrahama. Ka na dia tsy manana ny toetra araka ny maha vahoaka voafidy azy aza ireo dia voavonjy ihany. Anarina izay olona manana izany fomba fisainana izany ankehitriny. Tsy mahavonjy ny maha taranaky ny olona mpino, na taranaka mpitandrina, taranaka katekisy, taranaka diakona. Mitaky finoana sy fiainana sy toetra maha olom-boafidy fa tsy sanatria mifanohitra amin'izany. Ny finoana an'i Jesoa Kristy irery ihany, izany no mahavonjy. Ary miankina amin'ny tsirairay izany. Ny toetran'ny olona efa mibebaka ihany koa dia izao, mandray ny batisa amin'ny Fanahy Masina. Izany koa ny teto ry havana nataon'i Jaona mpanao batisa. Izy no hanao batisa anareo amin'ny Fanahy Masina sy ny afo. Ny batisan'i Jaona dia fanomanana ny olona handray an'i Jesoa Kristy. Batisan'ny fibebahana. Atao amin'ny hibebaka ny olona mialohan'ny handraisany an'i Jesoa Kristy, fa ny batisan'i Kristy no handraisany Fanahy Masina. Ka ny fandraisantsika ny sakramentam-batisa dia mariky ny fandraisana ny Fanahy Masina. Fanehoana amin'ny fomba hita maso fa efa nandray ny Fanahy Masina ny batisa. Fa ny olona natao batisa ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina dia efa nandray ny Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina mahatonga antsika ho zanak'Andriamanitra. Izany ry havana. Mibebaha ianao. Raiso ny Fanahy Masina, atolory Jesoa Kristy ary atolory Azy ny tenanao. Raiso izany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra mofon'aina nomenao anay izay milaza ny toetran'ny olona efa mibebaka, dia izay mitoky amin'ny finoany ka mandray ny batisa Fanahy Masina avy amin'i Jesoa Kristy. Tompo ô, vavaka aminao izahay, sitrano ireo marary ka omenao fanantenana amin'ny fanasitranana. Mpanasitrana mahay indrindra Ianao, koa atoano ny asa fitsaboana, ampiherezo ireo azon'ny manjo, ary vonjeo ny marefo sy olona ary ireo sahirana. Izinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny fihazakazahanay, Tompo, ny asa aman-draharaha, ny fianarana, ny tokantrano, ny fikasana tsara rehetra. Ny vavaka ataonay dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampianatra anay ka nampiombona anay amin'ilay vavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ary ny fiadanan'Andriamanitra, izay nitondra an'i Jesoa Kristy Tompontsika Mpiandry ondry lehibe hiala amin'ny maty, nitondra ny fanekena mandrakizay, Izy anie tanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony, ka hiasa ao anatinareo izay ankasitrahany eo imasony, amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.